Ity operasyon mandio ity izay tanterahana gendarmerie-pirenena aty an-toerana izay anaovana savahao ho fijerena ireo omby nangalarina hatra izay ary eo ihany koa ny fampiasana ny kahen'omby tsy ara-dalàna ka sarona ireto telolahy ireto teo ampanaovana ny asa ratsiny. Nanomboka tamin'ny faraky ambin'ny folon'ny volana septambra ny operasyon madio izay ho tanterahana ny gendarmerie nasionaly ary tsy disonjara izany ny faritra Anosy indrindra moa ny eto Betroka izay mbola mandry tsy lavo loha indraindray izay iarahana amin'ny fokon'olona izay anaovana izay dia be izay a dia ny andriry avaratra ka anaovana ratisazy an'ireo omby hiaratra hatramin'izay na omby very avy any Orombe io a na omby very avy aty amin'ny faritra aty ho an'ireo olona voasambotra ireo a ary anisan'ny vaindohan-draharano gendarmerie zany mandritra ty opsa madio ity a ny fijerevana akaiky sy fotiny ireo mpamotsy omby aratra tsy eken'ny lalàna intsony ny fampiasana ireto boky ireto ary hitantsika taratrato zany ny fanazavana jerevantsika zany ty sadamena tya zay numéro 108 de rehefa tonga le resasy matamin'ny taona lasa niteraka indroa tamin'ny taona lasa ilay omby 108 niteraka zanaky 108 a imavo a zanaky 108 a imena sofy reo omby roa zany de efa nampidirina forera de miandry ny fanapaha-kevitry ny tribunaly ireo daharo telo izay fantatra fa association malfaitaire de atolotra ny fitsarana anio de anio ihany. Manerana ny faritra Anosy moa no anaovana izao opération madio izao indrindra amin'ireo toerana izay afahany omby sy ny dahalo mandositra toy ny ao amin'ny faritra Andriry raha ny ato amin'ny distrikan'ny Betroka.